Rahalahy sy ranabavy ô, toetra roa izay. Voalohany inona ny toetra voalohany? Maninona? Mahatoky an'i dada sy neny. Mila mahatoky an'Andriamanitra tanteraka isika. Faharoa, mila olona tena mankatò an'Andriamanitra isika. Miverina toy ny zaza. Manahirana aina anie ilay vory saina e. Teneniko ianao akaikinao manahirana aina ilay vory saina hoe. Lasa sakana ilay izy. Izay mahatonga an'Andriamanitra miteny hoe verena toy ny zaza. Ny fahatelo rahalahy sy ranabavy, izay tena mampiavaka ny zaza dia izao, ny fahadiovam-pony. Teneniko ianao akaikinao hoe fahadiovam-pony hoe. Ny zaza dia manana hery tena surnaturel, hery manadino sy hery mamela. Fa ny olon-dehibe, ny olon-dehibe dia manana cahier de souvenir. Teneniko eo akaikiny hoe cahier de souvenir aho hoe. Hein? Le jour sans date. Ha? Tsy ohatrohatr'izay ve ilay taloha? Ary ny problème Ny cahier de souvenir an'ny mpino, raha ohatra ka teraka tamin'ny 1970 izy, dia nanomboka tamin'ny 1975. Tsy izany ve? Ny zazakely ka lasa anabavy manana toetra tsotra be. Na dia mifamaly eo ary izy, ataoko hoe mety mifampikapoka ny zazakely. Raha vao teneninao izy hoe ok izay, manao pardon, tonga dia miteny izy hoe pardon, manao câlin, Manao câlin, ndana amin'izay milalao, tonga dia mifampitantana izy roa miara milalao. Fa ianao anie andramo aminao anie izany e. Inona izao mampime anao amin'izany e? Hmm? Andramo aminao anie le olona nifandiso taminao iny. Tonga dia teneno hoe ndao tsika sy ianao hiaraka hisakafo. Olana hoa le olon-dehibe. Teneno kely akaikinao hoe olana le olon-dehibe hoe. Ny zazakely gaga be ianao ohatran'ny hoe tsisy niniana nitranga teo. Tsy izany ve ny hitanao amin'ny zazakely? Ohatran'ny hoe tsisy niniana fa tonga dia miverina milalao zareo an. Raha ohatra ka ataoko hoe navoan'ny ray ny anankiray nanao baolina teo, dia rehefa vita hoe ça suffit, ça suffit, dia averina milalao baolina indray izy, ilay anankiray tsy mamely. Tsy mamaly moa izany e. Fa ohatran'ny tsisy nininona. Fa ny antsika, tsy mifandembivimbelona. Tsy ho tratrako any amin'ny tournoi X angaha. Anareo ny alefa. Rahalahy sy ranabavy ô, izay tsy madio am-po tsy hahita an'Andriamanitra. Ianao izany olona olona manantena fahagagana, ianao olona manantena fahasoavana, ianao manantena an'Andriamanitra hiditra an-tsehatra amin'ny fiainanao, kanefa ianao a olon-dehibe. Aleo izay ny hitenenako azy. Kanefa ianao olon-dehibe. Rahalahy sy ranabavy ô, andao tsika tsirairay avy hanapa-kevitra momba manomboka androany. Andao hiverina toy ny zaza e. Andao hiverina hanana toe-pon'ny zaza. Tsy hoe hiverina hilalao tomobile kely akory. Hein? Fa andao hiverina hanana toe-pon'ny zaza. Olona mora mamela. Ry vitsy ihany nanao. Ka le izy anie pasitera mafy loatra kosa nataon'le olona e. Pasitera, olona efa hoe apaka-bady anah zao, tonga dia nalainy. Nga inn nalainy e? Le olona, le olona apaka-bady anao nisafidy azy tapaka fa tsy izy nibata anazy tany an-trano hoe viens ici. Ka tsy marina ary ve zany e? Tsy fantatro hoe inona ny nataon'ny olona anao fa tandremo rahalahy sy ranabavy fa raha vao olona tsy miverina toy ny zazakely tsika Misy karazana zavatra tsy ho hitantsika mihitsy miaraka amin'Andriamanitra. Hoy aho hoe amin'ny fiainana, aleo miresaka amin'ny zaza toy izay miresaka amin'ny olon-dehibe. Henoy tsara. Fa maninona ny zaza no mahafinaritra sy mora mandray? Ny antony dia izao, ny zaza ka lasa anabavy manana fanetren-tena be hoe ohatran'ny mbola tsisy niniana ao anatiny dia vonona ny hianatra foana izy. Teneniko ianao akaikinao ianao ve mbola vonona ny hianatra hoe? Be dia be anie amin'ny mpino mazoto mandeha mivavaka ary tena mivavaka be fa ny toe-tsainy, ifonako ity teny ity a, izy efa tsisy loha malemy intsony fa ny lohany efa cocon. Mamely mafy loatra ve aloha? Teneno aloha raha mamely mafy loatra e. Hum? Fa zao a, aleo tsy mifandainga. Ho any an-danitra tsika, amen, dia te hahita ny voninahitr'Andriamanitra tsika. Amen, amen. Fa maninona kay ny olon-dehibe tsisy loha malemy intsony? Fantatrao ve? Fantatrao ve? Fa maninona ny olon-dehibe tsisy loha malemy intsony ary tsisy an'ilay tataka ireny ny ato ato amin'ny lohany ato? Ny antony dia izao, satria ny olon-dehibe tsy vonona ny hitatra intsony ny lohany. Ny zazakely izany efa omanin'Andriamanitra hoe afaka handray zavatra be dia be dia asiany loha malemy dia afaka mbola mitombo. Fa ny olon-dehibe Coco tavaratra. Azonao ve ny tiako lazaina amin'ilay coco tavaratra? Mba teneno kely eo akaikinao hoe andao tsika hoe hiverina toy ny zazakely. Zay olona mahatsiaro tena hoe fa mafy loha ohatran'ny coco ianao, tena teneno mihitsy hoe Tompo ô, za hiverina hanana loha malemy. Ndry. Teno amen mafy be ny olona tena te hiverina toy ny zaza. Amen. Olona vonona ny hianatra. Olona manaiky ho anarina. Zany ne problème ny olon-dehibe e. Ozy le olona zay rehefa mba niteneniko izy ozy izy. Problème ny lisany anie lisany vao zaza taty aoriana e. Zay lty fa ela be ny vavaka. Ohatran'ny ohatran'ny tsy mety amiko izany ilay ataon'i Lisa. Satria maninona? Ny olon-dehibe tsy vonona ny hianatra intsony. Ny zazakely n'inona n'inona teneninao anazy, mahagaga, enregistré daholo. Manaova anie ianao jeu, ianao olon-dehibe io mi-contrer fa jeu amin'ny zazakely e. Hein? Andramo anie ianao olon-dehibe io e. Contre manao playstation miaraka amin'ny zazakely, foot. 15 0. Satria manina? Izy vetivety kely mianatra. Fa tsika ifonako a, sanatria ny vava hoe ohatran'ny efa dongo be zany izy dia mila manidina. Ka tsy za ah, tena Ianao ve tsy mahatsapa an'izany e? Dia hainao, na miaraka amin'ny Tompo ary tsika, ohatran'ny mbola, ah, tsy atao Tompo izany. Ohatran'ny mbola coco be. Teneno ohatran'ny mbola coco be hoe. Izany mahatonga antsika rahalahy sy anabavy mila miverina toy ny zaza. Rehefa miteny aminao ny tenin'Andriamanitra hoe mamelà izay diso taminao, dia eritrereto ilay neveu kelinao. Mariavy ianao e? Hoe le neveu keliko a, le zana, le zanak'anadahin-dreniko efa tezitra. Vetivety izy dia tezitra, dia vetivety dia tony ny fony. Fa ny anah rehefa tezitra, mila jus de jus de papaye. Ka tsy izany ve? Sady amin'izay atao glacé tsara. Satria tsika olon-dehibe. Hianatra zavatra tsika androany. Za mino hoe ao aorianan'ity torotoro, ity toriteny ity a, ho tsaroanao lalandava ny zavatra resahantsika androany hoe kay za kay mila miverina toy ny zaza. Hiverina toy ny zaza anie ny toe-ponao. Dia hiverina toy ny zaza anie ny toe-tsainao. Dia hiverina toy ny zaza anie ny fankatoavanao. Ny olon-dehibe anie indraindray manahirana na miresaka aminy ary e. Misy tantara anankiray izay, tantarana tigre nifamaly tamina ampondra. Mety efa renao ilay izy fa zaraiko any. Le tigre sy le ampondra zany a, famaly ao. Hozy izy le ampondra, mangamanga ho any bozaka. Dia hozy le tigre, maitsomaitso any bozaka. Dia nifamaly teo, famaly tamin'ny ampondra. Teny ny tigre, maitso, tena mahoana ary ny tenena maitso a, dia le ampondra eto manga. Manga ho any bozaka. Farany, ndao tsika ho any amin'ny mpanjakan'ny biby. Iza? Liona. Tonga tany amin'ny liona. Dia resaka tamin'ilay liona le ampondra voalohany. Liona ô, mpanjaka. Zany moa e, zany fomba fiteny, zany moa e, fa ny bozaka moa e, mangamanga ô. Dia hozy izy ny liona, ie, manga. Manga. Hitanao zany, tena le, le tigre niresaka tamiko a, Tena vendrana. Lazainy hoe maitso any, manga mantsy ry liona ô. Dia hoy izy liona, manga. Tany amin'izay. Lasa iny, tonga ny tigre. Liona, tena le ampondra iny, tena ampondra mihitsy. Tena adiny telo famaly tamiko izy. Lazainy fa mangamanga ny bozaka kanefa maitso. Liona, amin'ny maha mpanjaka anao, amoay didy le ampondra. Amoay didy hoe migadra telo andro iny farafahakeliny fa tena tsy mety mihitsy. Dia hozy le liona, ry tigre, Mamoaka didy ankehitriny, enao migadra telo andro. Gaga le tigre. Fa maninona za migadra telo andro nefa za no manana ny marina. Dia hoy izy le liona, mampigadra anao an, tsy enao manana ny marina, fa enao mandany andro miresaka amin'ny ampondra. Hainao, ifonako an, misy kristianina, Tsy hiteny an'ilay zavatra eritreretinao aho. Fa misy kristianina efa tsy te hiova intsony ao anatin'ny sainy ao. Aza ataonao ampondra izany izy. Ianao ary mba olona mila mitondra am-bavaka azy. Teneno hoe mila mitoetana am-bavaka hoe. Hitanao rehefa ny kristianina no tsy mety miova intsony dia mitovy amin'inona izy? Coco. Aza atao, aza atao, aza atao ampondra izany ny olona. Maria tsara ve ianao? Rehefa ny olona no tsy vonona ny hiverina toy ny zaza intsony dia tsy vonona ny hianatra na inona na inona izy. Amin'izay fotoana izay efa tsy hisy hevitra intsony ny aminy. Azonao ve? Fa ianao mbola manana ho avy goavana be eo. Ianao mbola afaka hahita voninahitr'Andriamanitra izay mbola tsy hitanao hatramin'izay io. Ianao afaka ho ampiasain'Andriamanitra amin'ny fomba mahery vaika io. Mino aho fa ianao izay ho ampiasain'Andriamanitra amin'ny fomba mahery vaika izay. Ianao nahita fahagagana mbola tsy hitanao hatramin'izay. Amena! Fa mila manao inona ianao? Miverina toy ny zaza, fa tsy manao toetra. Mazava aminao ve ny hafatra androany? Raha mazava aminao dia mitehafa mafy be ho an'i Jesosy. Ndao tsika hiverina toy ny zaza. Manana toe-pona zaza. Manana toe-tsaina zaza. Vonona ny hianatra foana. Hoe Tompo ô inona indray no ianarako manaraka? Manana toe-tsain'ny zaza sy toe-pon'ny zaza. Tena olona mpankatò lalandava. Amen. Zaza vao iray Tena za gaga. Manan-janaka telo aho. Le le zoky indrindra 12 ans. Rehefa irahana io, manomboka efa miraikitra zao. Satria efa mihalehibe. Fa le zandry indrindra, ohatry ny tena privilège ho an'azy le irahana. Rehefa ho irahanao izy faly ery. An, papa, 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 dia lasa. Faly ery izy. Asainao maka sotro izy, fourchette nentiny avy any. Ka mbola tsy heno tsara hoe iza ilay sotro fourchette fa faly fotsiny izy, papa, papa, papa. Dia andao tsika hiverina ohatr'izany. Hoe Tompo ô, zaho mpankatò anao. Zaho tena fifaliako ny hanompo anao. Fifaliako Tompo ô, ilay hiaraka aminao. Za tena olona tena mahatoky anao amin'ny zavatra rehetra manomboka ohatr'za, manomboka androany, ohatran'ny zaza ako. Raha mbola fiarahana amin'Andriamanitra, ohatran'ny zaza, fa rehefa fiarahana amin'olona, aleo any aloha manao ohatran'ny olon-dehibe. Teneno kely eo akaikinao, misy karazan'olona aleo hijoroana olon-dehibe miaraka aminy. Teneno kely eo akaikinao hoe olon-dehibe manana toe-pon-jaza. Dia ho izay anie tsika rehetra rehetra amin'ny anaran'i Jesosy. Ndao tsika hitehika mafy be ho an'i Jesosy a.